Bisikileta. Indray miseho nosoratan'i Raminisoa Jacques Aimé. Novelomin'i Vero, Liva, Arsène ary Régis. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Aodina aty tompoko ô! Mandrosoa e! Azafady tompoko, mba saika hitady an'ilay mpanamboatra bisikileta re. Eh, tena mahagaga ahy izany fanontanianao izany ry ingahy. Ah, iza moa? Radova tompoko. Mahagaga ahoana re tompoko? Olona vaovao eto amin'ny tanàna angamba ianao Radova marina e. Elo, karazan'izany mihitsy tompoko fa ahoana izay, ianao angaha moa ilay mpanamboatra bisikileta raha tsy mahadiso? Tena vaovao marina ianao, ô ry ingahy ty a! Izy eto Madagasikara no tsy mahalala ahy. Kotondrasoa Yaya eh! Manomboka hatrany Diego ka hatrany atsimo. Antsiranana any avaratra. Marenina hoa! Hatrany avaratry Faradofay. Any atsimo. Marenina ramatoa ty a! Manomboka any andrefana ka hatrany atsinanana. Tsy misy tsy mahalala ahy. Dry, dry, ka miala tsiny re tompoko. He, ny mampalaza ahy dia ny fahaizako manamboatra ny simba rehetra amin'ny bosikileta. E, e, zay indrindra ko, zay indrindra no nalehako tompoko. Ay, ka zao, tsy ilaiko miteny akory ianao fa tonga dia fantatro ny anton-dianao. Ay. Ny ahy manko a, jereko amin'ny endriny fotsiny le olona dia fantatro ny mahazo ny bisikiletany. Marina hoe? Adray! Tena mahagaga izany tompoko. Oka aloha ity tompoko tompoko ity fa efa nolazaiko anao teo fa i Kotondrasoa no anarako. E, miampy hoe Yaya. Raiso ny tanako ary dia mipetraha ianao eto amin'ny kesika eto. Eh, aza matahotra ianao fa mahazaka anao tsara io na dia mangozohozo aza e. Ianao mantsy ohatran'ny kelikely izay ihany. Ay, ay, efa vitako kajy daholo izany an. Marina? Aha. Ah, raha olona ohatran'izao an, dia izao ny lanjany ary io kesika io dia efa vitako kajy koa ny aminy fa aiza matahotra ianao. Dia misaotra re Andriamatoa Kotondrasoa. Ah, ka hoy aho taminao teo hoe vao jereko amin'ny endriny fotsiny ilay olona dia fantatro ny aretin'ny bisikiletany. Fa mahagaga aloha hatramin'izao dia ny tsy halalanao ahy e. Nefa ny lazako efa hoe efa mivoaka an'i Madagasikara mihitsy. Vahiny aho. Nefa fantatry ny olona hatrany amin'izany hoe Zamerika izany aho. Amerika e! Ma, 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 marenina e! Maneran-tany ny lazako amin'io raharaha io. Ary tsy vitan'izany, jereo tsara aho. Jereo tsara e! Aa, tsy ny tendron'oroko no jerenao fa zahako ny tarehiko. Zay. Mpanamory hélicoptère zao lehilahy zao. Miala any an! Miala any inona e? Marenina ianao aa. Mpanamory hélicoptère hoa zao lehilahy zao. Oay, zany ve rangahy ty? Eh, mpanamory hélicoptère tamin'ny adin'i Algérie zao lehilahy zao e. Dry, mba mahagaga ahy ihany zany ko. Dray, mahagaga anao ahoana? Ka raha izao fijeriko anao izao aloha dia tena mbola zaza mihitsy anie ianao tamin'izany adin'i Algerie izany e! Ka ianao nga gaga sy talanjona amin'ny frantsay tamin'izany ko! Ahoana io zaza mitondra hélicoptère io hozy izy? Angaha Koa aza mba vitan'izany? gaga tompoko Hein? Fa tsa, miala tsiny aho aloha e, hitondra Ahoana? bisikileta amboarina ange moa no tena Eh, tondriko e. mipetraha ianao fa ny bisikileta hoa aminao dia fa henoy tsara aloha e. Ankoatra ny hélicoptère dia manana diplôme tsy ampoizina izao lehilahy eto anatrehanao izao. Lasa amin'inona? Marenina hoa ianao raha zoro fa velesiko marteau ange ny loha maleminao e. Mitenitenena eo ihany. Ka miala tsiny aloha ry nga Kitondrasoa raha ohatran'ny toa hampisy ady mivady Ah, izany apetraha ianao, apetraha ianao, apetraha ianao fa fahasoavako. olona adala miteniteny foana ange io vadiko io e. Ay. Eh, efa voavoaka avy tany Anjanamasina izy io vao haingankaingana. Ah, ahoana moa ny tsy mahadala azy? Izy indray no misalovana ny resaka dia mandositra sy maninona ny mpitondra asa rehefa ohatra ka elingelenina ohatr'izao. Mampalahelo Tsy olona adala ve tokoa izany? izany. Eh, eh, ze mba marina re lazaina e. Ah, Idio varavarana io dia marenina ianao e. Ka lazaiko anao aho fa manana diplôme tsy ampoizina izao lehilahy izao. Hay! Inona hoy ianao? Manana licencié géographie izao lehilahy izao. Marina hoe? Mampitolagaga, tsy mampino ny rehetra. Licencié géographie. Eh, tena mahavariana marina. Tena akony le rangahy marina mafy. Fa angaha vitan'izany e? Aza maika na dia kely aza. Mbola manana licence théologie zao. Andray. Torana marina. Tena tsy mampino e? Tena tsy mampino tokoa marina e. Raha Ka raha izany ve tsy aleo. Edre e, mangina ianao fa vao niray ampahafolon'ny zavatra haiko izany lazaiko anao izany e. Tsy mbola hitanao izany fanaka vitan'ireto tanako ireto izany a. Hay! Jereo tsara ireo ratsan-tanako ireo. Eh, aiza ny aloto no jerena fa ny jereo ny paoziny e. Jereo tsara. Inona rangahy ty ny fanaka tsy vitan'ireo a? Jereo tsara ireo e, jereo tsara. Eny ary e. Ireo a. Na fandriana izany, na armoire izany, na buffet izany. Ny seza moa tsy teneniko intsony. Na seza bory, na seza lava, na seza inona. Ah, ohatry ny machine hoa ny fiasan'ireo tanako ireo fa dia efa miteny anao aho. Olona efa firy akory izao no efa nanaovako fanaka. Ka io dia lazaiko anao fa lovako tamin'ny dadabean'ny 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 dadabeanay. Eh, izy mantsy no mpanao fanaka voalohany indrindra teto Madagasikara. Eh, izy no nanao an'ireny seza mpanjaka tao Androvo ireny fa ianao ve maninona e? Dia ny mahagaga dia izao. Ny aty amin'ny zafiafin'ny zafiafin'ny zafiafiny vao mipoitra ilay talenta. Dia jereo tsara ireo razan-janako ireo e, jereo ireo! Mpitendry zava-maneno gaigy koa ireo a! Omeo angiridao ange e, na hoe harmonie. Ay, omeo orga fa ataoko miteniteny mihitsy fa ianao nga inona? Miteniteny hoa! Azonao izany? Ireny gasigasy ireny. Izany afindrafindrao izany moa ay ay ay, mandiha mbamin'ny mato a! Ka mazava re izany ry ingahy ty fa le bisikileta Ah, mipetraha aloha ianao, mipetraha aloha, mipetraha fa tsofiko fotsiny ny bisikileta-nao dia vita e. Mipetraha ianao. Ay. Mbola vao ny ampahafolon'ny fahaizako ange izay niresahako taminao teo izay e. Ka tsy izany manko fa le fotoanako anie no. Etre, eh, mipetraha, mipetraha, eritrereto izany, eh, eritrereto izany, eritreretinao tsara fa za, za zao a. Eny tompoko. Tany Dakar aho. Zao lehilahy zao tany Dakar zao. Ny lehilahy mpahaladia rangahy ty minisitry ny fanatanjahantena tany e. Ty vava e. Ty vava, ty vava, ty vava maninona e? Efa miteny anao aho Razory a, hidio aho io varavarana io ary mangina ianao fa tsy hitanao ty maritoa ety an-tanako ty. Tsy hitako zany e. Mahazo an'ity eo io lo, io lohonao mahasosotra ty vava, ty vava, ty vava. Ka tsy zany fa miala tsiny anie ry ingahy Kotondrasoa fa. Ay, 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 mipetraha hoa, mipetraha ianao fa ity vao tena resaka fa ianao angaha ahoana? Mitomany ohatran'ireny zazakely ireny hoa le minisitra hoe mijanona eto Madagascar ianao Mse Kotondrasoa fa maty ny ekipanay raha ilaozanao. Ny lehilahy mpahaladia hoa! Zao lehilahy zao no nanazatra ny ekipa nasionaly Sonegaly. Senegal e! Raha mbola raha mbola miteny farany eo ianao a, dia ho zairiko amin'ny fanjaitra ny vavanao. Tsy azoko e! Tsy rarahako. Ie. Ekipa vehivavy zany sao dia tsy fantatrao ry Ingaradôfa a! Ay. Ekipa vehivavy zany. Zao lehilahy zao no nampianatra an'izany atao hoe volley zany ary nampianatra sy nampiakatra ny lazan'ny ekipa nasionaly vehivavin'i Sonegaly. Zao lehilahy zao, hitanao tsara? Jereo raha rantsan-tanako eo, jereo, baolina firy no efa vakin'ireo? Hein! Kapoka aty, kapoka ary, havia, havanana, pam pam pam, vaky ny baolina, pam pam, vaky koa iray, pam pam pam. He! Dia mitoraka amin'ny goudron. Goudron e! Ny mitoraka amin'ny goudron amin'izany a, manginy fotsiny, azonao, baolina efa maty izao, tonga dia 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 mitsoraka ohatran'ireny ohatran'ireny vorona ireny, manidina, ay tehaka mpijery tamin'izany a, saika vaky ny lanitr'i Dakar aho, horakorako izao ozy izy ianao a, marina mafy. Ee, ary le vola nangalarinao tany? Volanao inona? Vola inona nangalariko tany? Sao dia sao dia vitaiko amin'ny maritoa ianao a! Io andin'andondro be io. Izany ange rangahy ity no tena fahavoazantsika gasy e! Raha mba misy gasy iray misondrotra dia tsy maintsy misy gasy misintona hiverina. Efa voa mihitsy ny saintsika amin'izany zavatra izany ka. Eny ary ingahy Kitondrasoa fa dia efa io izany ilay bisikileta fa dia matoky anao aho e! Eh, matokisa e! Matokisa dia ny ko raisa. Hiverina amin'ny vaovao eto an-toerana isika ka ny lozam-pifamoivoizana natsiravina nitranga omaly tetsy Ambararata no hamaranana ity filazam-baovao ity. Loza natsiravina satria raha nidina iny fidinana Ambararata iny tamin'ny bisikileta ity tovolahy vao erotrerony dia tapaka ny frein-any ary dia nifatratra tany amin'ny fiara mpitatitr'olona nijanona izy. Ny fiara avy tao aorianany koa tsy nahajery angaha ka dia voaosy teo izy sy ny bisikiletany izay potika tanteraka moa. Maty tsy tra-drano ilay tovolahy. Araka ny voalazan'ireo nahita sy nahalala dia toa hoe zanaka lahitokan'ny ray aman-dreniny ity tovolahy ity ary fanomezana vao azony noho izy afaka BEPC ity bisikileta. Maniry fiononana ho an'ireo ray aman-drenin'ilay tovolahy izahay eto amin'ny fampahalalam-baovao ary mampitandrina antsika rehetra mba ho mailo amin'ity resaka fifamoivoizana ity. Dia iny vaovao mampalahelo iny ihany koa no namarana ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ary manome fotoana anao amin'ny manaraka. Veloma tompoko. Mitsangana ianao Razory dia ato koa ny vary fa efa mazava izany andro izany a. Ary fa mba mazava tokoa. Ka Tena nanonofy ratsy koa alina dia io maraina io aho vao nahita tory ve ry Rakoto. Ianao koa lasa fahazaran dia manonofy manonofy lava ity ka. Mitsangana hoa dia ato koa ny vary. Fa izaho ve marenina aminao e? Ary andraso aloha ovaiko ny varakavara kely fa mihiboka ohatran'ny inona koa ato an-trano ato sady ny fofon-tongotrao mila hahafaty olona mihitsy. Maninona fofon-tongotra tsara tarehy izany manitra be. Ohatran'ireny any anaty trano kisoa ireny. Aleo hisy rivotra madio mihitsy fa tsy. I i fa i i. I inona e? Fa i i i i io avia ianao e. I anao inona e? Avia hoa i i io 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 io. Lazao izay hitanao ramatoa ity fa eo ny i i inona no hitanao? Io io inona io? Inona? I inona fa ianao ianao tsy mahay mitantara izay hitanao akory ko ny inona? Avia e! Misy inona e? Avia Sa hoa. ny hampitsangana mihitsy ny tediavinao? Misy bisikileta potika ry ambavahady ry ry ingahy. Bi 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 bisikileta potika ahoana? Marina tsy bis bisikileta miforiporitra mihitsy eo fijeriko azy ka. Bisikileta miforiporitra ahoana e? Ka bisikileta ve aloha io sa inona e? Avia hoa ianao. Ry ry ambaravarakely, ry ry andray, ry ambavahady andrefana ry mako e. Ah! Bisikileta potika, bisikileta miforiporitra. Avelao ahy izany rehefa tsy hainao ny milaza azy fa ato koa ny vary fanohana izany ny kibo Fa izany hono efa aloha refiny. e! Orkotondrasoa, inona no ataon'io ambavahady eo e? Efa miteny anao aho hoe avelao izany ho any fa vary atokona. Aa ka mahalasa eritreritra ahy io zavatra io ka. Ny sainao no efa simba ny nofy ratsy ka bisikileta amboarina avy ny. Ka potika be anie le izy ry Kotondrasoa e! Zay indrindra, simba dia amboarina. Ko ny tompony aiza? Inona no amakianao loha amin'izay tompony any Razory e? O ry Koto a! Mba andro fialako sasatra ange androany dia vao nifoha ianao dia be tabataba ohatrin'ny inona. Ko. Avelao any fa efa injato aho niteny taminao hoe ato koa ny vary. Ko. Eo ianao dia lasa mivonga tsiry eo am-baravarakely eo. Eh eh, avelao mba hatory fa tsy. Ka. Ka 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 inona indray e? Ka i ka ka ilay bisikileta io izany dia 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 Ka i io bisikileta an'olona io ve dia avelao ahoana fa tsy mahasosotra azy. Avelao ao e, mazava izay. Ay. Vilesiko amin'ny maritoa ny lohanao raha taitra eo aho fa mbola tsy masaka ny vary miloza amin'io am-baravarakely eo foana. Ko. Vehivavy inona loatra ary ianao ity? Za hanamboatra an'izany bisikileta izany aza tsy taitra. Izy indray no lasa adala tsy. Ka zaho anie hoa ny lazaiko anao ry Kitondrasoa e! Tena potika be sy miforitoporitra be ange ilay izy e! Dia maninona e! Haiko foana ny manamboatra an'izany! Eh eh! Bisikileta tsy azo amboarina intsony ny fijeriko azy io raha avy eto ka no. Dia heverinao fa tsy ho vitako ny manarina an'izany? Hay. Mihevitra ho inona ianao? Mihevitra ho Ka vendrana le- mihitsy, tsy maninona a! Ka avia aloha ianao mijery an'ilay izy fa tena ianao ve tsy hay tenenina hoe potika sy miforiporitra be hoa? Potika sy miforiporitra inona e? Zay foana no mba hainao lazaina, potika miforiporitra, potika miforiporitra. Tsy hainao mihitsy mamantatra hoe vaky ve ny kodiarana dia mivilana ny fipetrahany ve dia mitsoaka ve ny fivoizana azy fa dia hoe potika miforiporitra, zay ihany. Vehivavy mba inona koa ianao ty Razory e? Aa, dia tsy haiko izany fa mitsangana ianao mijery azy ka. Rehefa tsy mahay afa-tsy potika sy miforiporitra ianao dia avelao ao ny ianao e. 11 aho no miteny anao an'izany. Ny vary hoa tokony. Marina mafy tsy milaza loza io marina ry Kotondrasoa a! Mba iza ary no nametraka an'io teo? Marina e! Tsy maintsy tamin'ny alina anie io izany no napetrany teo e! Ary ireto alika mba nankaiza? Ianao ve aloha mba naheno alika mivovoa be alina e? Andriamanitra! O ry Kotondrasoa! Hay! Ah! Kotondrasoa! Fa, fa inona indray e? Iry! Maty mitsitsy ry Medoro. Ssss! Zay zany ary ko mampikotaba anao a! Aleveno! Ssss! Fa mba olona inona koa ty ianao ty ry Kotondrasoa a? Olona maninona ahoana fa olona ko olona maninona? Ny alika anao maty dia izany no andraisanao azy? Aleveno! Ka heverinao atao inona indray? Atao any am-bilany? A? Tianao atao kitoza sa atao laoka sa amidy eny am-pivaroka eny? Ah! Maty le Medoro keliko marina. Dia nankaiza koa izao Fox? Ha! Loza ity Andriamanitra ô! Hay! Ry! Iry! Dre! Ry mitsitra akaiky ny lavapiringa ry ko! E! Hum! Hay! Loza! Fa inona re ty mitranga ity? Ho ary Kotondrasoa! Inona ary ty mampitabataba Ka efa hoe maty aho Fox dia maty koa ho ahy i Bedoro! Aleveno na alefaso any am-pivaroka eny! Oh! Maty daholo anie zany ny alikako Kotondrasoa e! Izany avy ko mampitomany valala eo. Ko maty ny alikako ko! Maraina sahady ny andro marina. Tsy ampy mihitsy izany torimasoko izany ka. Zao ry Razoro mbola miesona ihany. Ô Razoro e! Ô Razoro! Fohaza ianao dia tokoa ny vary fa noana e! Ô Razoro ah! Fohaza ianao ah eo! Eo ny fohaza efa mazava be ny andro dia tokoa ny vary. Izany tokoa ve? Kamo velona mihitsy tony asa Oh, mihitsy maraina rangahy ny tony vehivavy tony vao afa-baraka mihitsy nanambady any tony marina. Fa mba amin'ny firy ary izao e? Sss, efa manenina eo koa raha zany no tianao fantatra e. Mitsangàna manokom-bary fa eo no mikisikisina eo. Raha izay fotoana laninao izay efa nahamasa-bary. Mitsangàna hoa sa ho lemako ny rano mangatsiaka. Hum, eny re e. Dia atoko ny vary dia mbola hiverina hatory kely koa fa tsy. Eny e, nanofy ny ratsy indray izany ianao alina sa ahoana? Eh, fantatro fa nanofy ratsy e. Ny tena zany tokoa nge marina. Sss, efa ho lavo ty nofy ratsy reo ty fa avy avelao hatory fa mandreraka be mihitsy Eh, mihaino dia anao. matoria re ianao fa rehefa te hatory fa varavarankely tsy maintsy vohaiko fa ny fofo-tongotrao mankaleo. Eh. Fofo-tongotra, fofo-tongotra, fofo-tongotra foana mba resadresahana eo. Mankaleo mihitsiny. Oh. Oh. Hmm. Ô, Kotondrasoa. Inona indray ny ianao e? Ny. Ny ny inona? I sa ny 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 i e? Hein? Inona ny tena marina Razory e? Inona indray ny hitanao ao? Ha? Nifindra toerana aty amin'ity rindrina ity ilay bisikileta. Dia inona no mahataitra sy mahalasa adala anao amin'izany e? Ianao angaha no namindra toerana an'io alina? Tss! Mpamosavy ny vocal angaha ramatoa toy no hoe andeha hamindrafindra an'izany fatina bisikileta izany e? Hay! Dia tsy haiko izany fa io mifindra eto amin'ny eo amin'ny rindrin-trano indray ilay bisikileta miforiporitra ko! Inona ary no mahalasa gaigy anao amin'izany fa ny vary atokona dia lasa! Haingana! Haingana! Vary atokona dia basy! Basy ah basy! Hihi! Izay no fiteny any Majunga raha tsy hainao e! Basy! Ato koa ny vary basy! Dia miverena ianao matory fa eo no mivarahontsana sy tora-kovitra vao maraina mahasosotra tsy. Eh, ka iza aloha no namindra an'io zavatra io fa milaza loza mihitsy ity raharaha ity e. Milaza loza ahoana e? Isika resy tory dia nifindra moramora niankin-drindrina izy fa nangatsiaka dia izay. Azonao. Kotondrasoa. Ka Ikotondrasoa mba te hatory fa mangatsiaka hoa le bisikileta dia mifindra ny toerana. Haingakaingana ianao mandeha manoko sakafo basy. Hono ary Kotondrasoa. Taiza hoa no nisy bisikileta mangatsiaka dia mifindra toerana irery fa ianao ve tsy mba mieritreritra e! Eo ianao no mibasibasy eo. Ka avelao any izany basy izany fa tsy misy hatoriana e! Ny vary karakaraina raha hendry ianao. Tsy mahafatafandrimandry mihitsy ity raharaha ity ry Kotondrasoa marina e! Maninona moa raha arinao any amin'izay anarianao azy io korotam-by io e? Izany no manamarina fa tena tsy ampy fahalalana ianao Razory a! Aa, aa, na ampy fahalalana na tsy ampy fahalalana dia hum, mampatahotra mihitsy ny fisian-javatra io io eto an-tanàna ka. Marina e, ianao nefa toa tsy rototra akory. Hatramin'ny oviana indray ianao no natahotra korotam-by e? A? Hatramin'ny alina. Hatramin'ny oviana? Fa angaha tsy korotam-by daholo ireto entana ato an-trano ireto? Ee, ka korotam-by samihafa ireo e! Rehefa korotam-by ramatoa ity dia mitovy a! Na ato an-trano izy na any an-tokotany. Aa, ka ario any io korotam-by io any an-tokotany io fa mampanofy ratsy ahy. Ny ianao no te hanofy Fa ratsy. hono aloha e! Ny inona e? Tena lasan-davitra mihitsy anie ny saiko e! Lasan-davitra maninona? Sao dia mba sanatria ilay bisikileta niharan-doza voalazan'ny vaovao indray andro ry ary io? Ny vary karakaraina dia miverena ianao matory basy. Eo ianao no manonofinofy ratsy eo am-pitsanganana eo. Valio aloha ilay fanontaniako e! F'izaho angaha heverina ho mpaminany e? Asa fa ianao ve tsy tsy hahatadidy na bisikileta efa tato aminao io na tsia e? Efa lasa adala ianao Razoro fa mieritrereta. Lasa adala ahoana e? Voalohany, firy ny bisikileta nandalo teto amiko? Firy? Faharoa, aiza no ahalalako na efa nandalo teto amiko io na tsia? Ianao ihany no nilaza fa potika sy niforiporitra ilay izy. Ka tokony mba Oh. nitilikilianao akaikikaiky ihany ange ilay izy e. Mitilikily amin'ny inona? Ianao mijery azy toa manao fijery an'avona fotsiny ko. Satria heverin'ny olona ho fanariana korotam-by manko aty amin'ny Kotondrasoa a! Izany no antony raha tianao ho fantatra. Ka inona no antony nanariana an'io aty amintsika ary hozy ianao e, an? Tsy maintsy misy antony ao Tsy misy marina e. antony izany fa tsy olona tsy mahalala fomba nanao an'io teo. Tena tsy mino an'izany aho Kotondrasoa marina. Misy antony mihitsy matoa materiny aty io zavatra io marina e. Aza asiana ady hevitra izany Razoro fa rehefa eo no tian'ny tompony ametrahana an'io dia avelao ho lo eo io a! I Kotondrasoa indray tsy hamaky loha amin'izay fihetsik'olona adala rehetra eto. Dia ho avela eo foana izany io? Ka efa miteny anao aho hoe avelao eo io basy. Hay, mandrakizay e? Mandrakizay basy. Hay. Maraina ny andro Razory fa mifohaza dia tokoa ny vary a. Mifohaza Razory a. Nafindranao aty amiko indray ity nofy ratsy. Loza izany marina. Efa hoe mifohaza ianao a Razory. Mafy sofina izany raolona a. Fantatro ange ianao fa tsy matory intsony fa manao be marenina fotsiny e. Mifohaza hoa ianao. Tsy hifoha. Ha? Ahoana tsara? Tsy hifoha hoa. Tsy hifoha ahoana e? Hatramin'ny oviana indray? Hatramin'ny androany. Hay va re, ka mba azo fantarina ny antony. Mhm. Tsy misy antony re fa mba mitokona ohatran'ireny mpitokona rehetra ireny aho e. Ka inona no anton'ny fitokonana fa ny olona ange raha mitokona dia misy antony e. Aha, ka tsy te hahita an'ilay bisikileta potika mifindra toerana aho. Izay ny antony raha tianao ho fantatra. Eh, dia tsotra ny vahaolana. Aiza vohaina ny varavarankely dia tsy hahita n'inon'inona ianao. Tsotra ange izany e. Mifofo tongotrao ahoana izany? Ka mba firy taona nivadiana moa tsika sy ianao e? Zakanao ihany ny fofo tongotra hatramin'izay ko zao ko hoe ny fofo tongotrao, ny fofo Ee, tongotrao. ka tsy zakako intsony izy izao e. Ka sokafy ara ny varavarankely e. Ka tsy mahavita aho ah. Maninona moa raha mba ianao no manao an'izany e? Tss, tsy hiady hevitra amin'ny olona adala fa izaho koa no adala miaraka aminao eto. Izay mamoha an'io avy dia hifanjanana. Mbola ela ianao vao tafarina raha izany ny toetranao. Tss. Ao sokafako dia karakaraiko ny variko fa eo ianao. Izay mihitsy, dia mba anjaranao indray izany izao no hijery izay hita ao tokotany ao. Izay izany avy. Ha? Njay ary, akorinao izay. Mba tantarao fa aza kenda fotsiny eo e! Ahoana? Ity nifindra tao am-baravarana ity indray ny anao? Ny ahy inona no mifindra eo am-baravarana e? Ny tanako sa ny tongotro? Le bisikileta Razory a! Le potika miforiporitra? F'inona indray? Ary toa misy soratra ange le izy izany fa mbola tsy hitantsika hatramin'izay e! Oy! Soratra inona e? Soratra inona hoa lazao e! Mbola tsy hitantsika ko! Ahay! Ka asaivo vakio fa za za foana no haninao rehefa milaza ny zavatra hitako. Ee! Vakio ilay soratra sa asa tsy mahay mamaky teny tampoka teo ty ianao e! Vakio re e! Hum, izao ianao izao to to ohatry ny vongan-tsira intsony fa tsy vongan'arina ko. Vakio ahy e! Masolomaso. Ah! Izay soratra eo Razory a! Maso ny solomaso. Njay ary nenao. Izaho anie efa niteny fa zavatra hafahafa mihitsy hoa io e! Tsy Ary azoko mihitsy. misy dikany io matoa tonga eto an-tanàna ry Koto a! Enao manko miseho be saina loatra ko. Ka inona ny dikan'izao a? Asa ko! Ka ahoana? Ho avela ho lo eo sa? Ny hiafarany io marina dia ho tafiditra ato an-trano amin'ny alina mihitsy dia ee eh, dia tsy ho rentsika akory ny marina izany. Dia raha miditra ato an-trano dia ahoana? Eh, eh. Inona ny dikan'izany? Hoy! Ka noheveriko olona manan-tsaina ity ianao hatramin'izay ko! Hay tena bado velona mihitsy e! Bado velona ahoana? Ah, ka tsy vao novakianao ve io soratrao io e? Maso solomaso. Dia Fantatrao maninona? ny dikan'izany? Valifaty raha tsy hainao. Iza no hamaly faty ahy? Io ange le nolazaiko anao hoe sao dia mbo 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 sanatria le bisikileta le namboarina teto aho io e! Ary sao mba sanatria ny zanak'le le rangahy iny ary le voalazan'ny vaovao indray andro ry e! E, ianao anie tsy mihaino fa manao be marenina sy mahasosotra sy be saina. Raha azoko ny tianao lazaina dia hoe hamaly faty ahy izany le rangahy iny? Izay izany? Amiko adaladala ity aloha dia izay angamba ny dikan'izao fihetsika hafahafa izao. Ka andraso aloha hipetraka tsara raha izany. Hipetraka tsara n'inona fa tokoany aloha ny vary sa tsy noana ohatry ny isan'andro ireto ianao? Marina ianao fa tsy ampahafirin'ny olana amin'ny seho tamin'ny fiainako izao ka tsy ahitako vahaolana e. Hay. Avelao any ny vary fa aoka hipetraka ary hisaina tsara an'ity raharaha ity fa ao anatin'ny saina tony no ahitana vahaolana. Ahay tony ianao izao. Olana manko izy ity raha tsy takatry ny sainao. Ahay olana. Azonao? Ahay. Misy ny olana ary tsarovy fa rehefa misy ny olana dia tsy maintsy misy ny vahaolana. Ahay Azonao izany? tafandavo ary. Ary ny ahitana ny vahaolana dia ao anatin'ny saina tony dia tony hoa. Ahay. Hum. Ka aleo aho aloha hipetraka mora dia mora ary asiako fifantohana tsara ity raharaha ity. Aiza anefa moa no ahitana an'izany fa le vady nantenaina hanampy ity ry ny marina tsy miverina miesona matory toy ny zazakely indray. Razory! Fa misy inona indray e? Miangavy anao aho, rehefa miesona dia atao moramora fa mila fahanginana tanteraka aho rehefa manao fifantohana. Azonao? Zay! Mandreraka manaitaitra amin'ny tsy antony eo. Ka hojereko aloha ny tantara. Ah, jereo irery ao fa za hatory. Vita izay dia apetrako ny olana. Ary rehefa mipetraka tsara ny olana dia mivoaka ho azy ny vahaolana. Izany ny fomba fitondrako an'ity raharaha ity. Dia ho fantatrao fa Ikotondrasoa Yaya no anarako. Hmm. Kokoriko! Maraina ny andro! Hmm. Ndry! Ary inona koa ity mahafaly anao vao maraina toa toa velon-tsiky mihitsy e? Za Mivelon-tsioka angaha mantsy e! tahaka anao e! Ei! Isa-maraina izao dia tsy maintsy milaza loza foana sy manonofy foana Ramatoa Razory. Ah. Ratsy torimaso e! Ah, tsy mba hainao za manamboatra saina amin'ny alina izany. Sasatra foana aho mampianatra anao fa miditra amin'ny sofina havia dia mivoaka amin'ny sofina havanana. Eii, Eh. ka izany rangahy ity no nanaovana ny sofina ho roa. Ny iray mampiditra ny iray a, dia ny iray mamp- eh, ny iray mampiditra mantsy dia ny iray mamoaka e. Jereo moa izany ko. Ie, izay ilay izy Ah, ko. eo ianao sy ny adalanao fa andeha hamoha varavarankely aho dia atokoko ny variko. Ah! Dia tena very tsiky mihitsy rangahy zany. Taren'io tsara mibaliaka ny andro anio zany a. Zany ô? Fa ahoana e? Fa inona ity mampime anao? Esy. Fa inona ho ary Kotondrasoa? Mitsangana ianao raha mba te hahalala e. Tsangana hoa ianao dia avia ianao aty. Fa ahoana e? Dry, inona? Lasa aiza le... Le foriporitra. Ie, inona indray moa? Jereo tsara nankaiza. Ary lasa aiza ary e? Tena mbola tsy mahalala ahy ianao Razory a! Tena tara be mihitsy e! Nankaiza? Nanjavona azonao, nanjavona! Fa, fa, fa nataonao aiza ny zavatr'olona ry Kotondrasoa? Nataonao aiza hoa ny zavatr'olona nilaozanao misiotsiaka eo? Nanjavona hoa ka tadiavinao ataoko aiza indray? Tsy mahay teny gasy ianao? Nanjavona! Ka tsy izay vao loza? Zay indray le fisainan'ny kely saina. Inona e? Sady tsy mahita afa-tsy ny lafy ratsin-javatra. Efa lazaiko fa nanjavona ka lazainy fa zay vao loza. Ah, ka le izy nanjavona mihitsy no mahasosotra ako. Leo le tompony satria jereny ary tsy taitra dia nentiny nody ny fananany. Tsotra ange zany fa ianao no zatra manasaro-javatra e. Sady zao e. Mipetraha ianao hilazako tsiambaratelo ny fahaizako. Ehe, mba ihany ianao fa tsy mitovy mihitsy ny fijerintsika an'ity raharaha ity. Tch! Dia ahoana? Aa, tapaka ny hevitro fa tsy hipetraka eto intsony aho fa handeha hody any amin-dry Neny. Ao, hody any amin'iza? Sao dia efa lasa adala ianao ity Razory a? Ehe, tsy maninona izay ilazanao azy fa manomboka ho maimbomaimbo toy ny tongotrao mihitsy ity raharaha ity, marina e! Mipetraha aloha ianao hilazako zavatra Mipetraha mihitsy ianao ah. Eny Eh, re. ity misy zavatra mbola tsy renao tamiko hatramin'izay mihitsy. Ah, mbay hoa ianao fa raha ny fahaizanao miresaka sy mandainga dia efa fantatro hatry ny ela. Ny ahy ny fanapahan-kevitro dia ee, tsy ovana na hiresaka inona ianao na hiresaka inona. Lazaiko marina aminao Razoro fa hivoako ireo masonao ireo raha ilazako ianao hoe Hery avy ety amiko no nanala an'ilay bisikileta tao an-tokotany. Ee, na hery avy aiza na hery avy aiza dia tsy manova n'inon'inona amin'ireny ny hevitro izany. Mba ianao ampirimako ny entako fa ianao sy ny herinao. Ka ilaozanao aho izany? Ieny hoa e! Ianao ve marenina e? Andeha ho any amin-dry Neny aho fa mampatahotra ahy ity raharahanao ity. Ie, Raha vao misy raharaha sarotra ato amin'ny tokantrano dia mitsoaka ny ataonao. Ii. Za anefa hilaza aminao fa noho ny hery avy ato amiko aho no nampanjavona an'ilay bosikileta. Azonao? Sao dia heverinao toa ohatran'ireny olona mafazanao lainga isan'andro ireny ary aho? Firy taona no efa nahalalako anao ry Kotondrasoa a? Ze mivoaka ny vavanao rehetra, lainga avokoa. Ty vavy e! Eh, lazao lainga indray koa izany e! Iza ny olona tsy efa nifitahanao teto? Ary io vavanao fandainga io no mbola ahitanao loza. Ka ty raharaha ty aloha dia mahamahana ahy mihitsy fa ho zava-doza e. Tena efa lasa adala ity ramatoa ity Ianao no marina. lasa adala. Henoinao aho fa tsiambaratelo ange ity resahako aminao ity e. Hoe inona indray e? Sady ho fampianarana anao koa. Ianao ange tena olon-tsambatra mihitsy satria manambady lehilahy manana tanjan-tsaina sy herin-tsaina mbola tsy Oka fantatrao re! hatramin'izay nahalalanao azy izay e. Oka re marina. Tamin'ity raharaha bisikileta bisikileta ity vao nampiasa an'izany aho fa lazaiko anao. Hay. Jereo fa alina tontolo aho dia nampiasa an'izany atao hoe fifantohana tsy miato izany, azonao? Hay Dia ve? nobaikoin'ny saiko fotsiny ilay tompona bisikileta nahalany iny fatin-javatra iny. Ah. Dia hitanao tsara izao ny vokany. Nankaiza? Hehe. Fa azafady kely aloha Razory a. Tsiambaratelo aho izany ka tsy azo lazaina na amin'iza na amin'iza. Izany a! Zava-miafina faran'izay saro-pady izany ka sao lasalasa ny vavanao. Ianareo vehivavy ireny manko petsapetsam-bava izay ihany. Izaho mipetsam-bava sa ianao? An? Za sa ianao? Dia tsy haiko aloha fa dia mampitandrina anao fotsiny aho e. May. Dry! Fa inona aloha ry taratasy ery ambony latabatra fisako ry e? Aiza izany e? Io e, io ambony latabatra io fa ianao ve? Oay, voy kely eo ilay varavarankely. Ndry! Iza no nametraka an'ity teto? Ndry! Ka tsy ianao ihany ve fa izy indray e? Sa za no eritreretinao nametraka an'io? Andraso aloha jereko fa mahagaga ahy izany. Sady toa taratasim-panjakana misy fitomboka mena. Andraso e! Marina tsy fiantsoan'ny polisy io. Ndry! Zay ange le mahavoa anao Razory e! Maninona? Hum, mahita zava-doza amin'izay miseho rehetra ianao. Ee, ka vakio ary aloha re jerena e! Na ianao koa aza ange toa mivarahontsana be eo e! Mivarahontsana aiza? Ioko. Andraso vakiko. Ny eto amin'ny valopy a. Monsieur Rakotondrasoa. Monsieur fa tsy Andriamatoa a. Hehe. Azafady kely fa misy dikany nge zany e. Haingana ianao e. Monsieur Rakotondrasoa Yaya. Manam-pahaizana manamboatra bisikileta. Hehehehe. Zany no eto amin'ny valopy. Inona indray no ato anatiny? Ha! Tompoko lahy hajaina. Hehehehe! Tanao, tompoko lahy hajaina hoy izy. Renao izany Razory? Tompoko lahy hajaina. Eh, avy any amin'ny polisinao tsara izany aminao. Aa ka tohizo re e! Tohizako. Ny tanànan'Ambalabako sy ny manam-pahefana eo aminy dia hametraka vato fehizoron'ny fananganana ny sekoly teknika eto an-tanàna. Koa voninahitra ho anay ny miantso sy manasa anao hanatrika izany lanonana izany rahampitso maraina Amin'ny sivy. Hehe. Renao zany Razory. Enao ihany no tsy mahalala ny maha olona ambony ahy. Teknisianina ambony hoy izy. Hein. Tsy izany nanao an'izany ah. Azonao vakiana rehefa avy eo fa tohizako. Haingana ianao e. Marihana fa ho avy hanatrika izany ny minisitra maromaro. Hehehehe. Tonga amin'ilay ilanao azy a. Asaina miaraka amin'ny minisitra zany za. Hisy seza manokana natokana ho anao ah! Ho anao ony. Hehehehe. Eh, eh, zany ka zavatra Haingana marina. re ianao e. Aorian'ny lanonana dia hisy fisakafoana ho an'izay mahazo itony fanasana manokana itony. Hihihi! Raharaha ty Razory. Eh? Lasa ianao haingana zao dia zao. Pasoy kely le lobako fotsy fitondrako mianjaika. Zao ankehitriny zao aa. Ary esory izay fikasana hiala ny tokantrano izany fa zao vao lasa olona ambony ny vadinao. Dia avoay koa le palitaoako dain sy le patalohako green e. Hum, mampatsiahy anao aho fa vitsy ny manana an'io palitao io satria raha tadidinao a, taiza nividianako an'io? Inona koa ny raharaiko an'izany e? Tany Dakar io ramatoa ity a! Tsy misy gasy manana tahaka an'io. Ny minisitra ho avy eo rahampitso aza ho rarakivy mahita an'io. Inona akory? Tokony hanasa kibo aho aza any androany satria rehefa misy fisakafoana tahaka an'ireny ange Razoro ka ireny no tena fanararaotany. Fa tsy mba menatr'olona koa ity ianao ity e! Hey! Mialona indray Razoro be nangy marina. He! Azafady kely ianao e, ianao ilay mitaingina bisikileta iny? Izaho ve no tadiavinao e? Eny tompoko. Miala tsiny raha nanakana anao fa tsy ianao ve le Monsieur Rakotondrasoa Yaya? Izay, voalazanao ramose. Ary ianao mba iza? Ah, tsy izany fa za mantsy iraky ny manam-pahefana etsy Ambalabako etsy e. Ay! Ireo le nandefa fanasana ho ahy zany? Tena izy mihitsy tompoko. Tena raha izany, fa hono aloha sao dia misy fiovana angaha le fotoana sa? Aa, tsy nisy ka, fa nirahan'izy ireo mihitsy aho mba hitsena anao tompoko. Ay! Mahay zavatra ireo olona ireo ka. Izany hoe tapaka mantsy tompoko le tetezana atsy aloha atsy ka anoranao ny lalana miakatra amin'ity tendrombohitra ity aho mba tsy ho sahirana ianao hamonjy an'le fotoan-dehibe. Ay! Vao tafakatra an'io mantsy tsika dia mahazo fidinana ao ambadika ao dia tsy mandalo an'ilay tetezana tapaka. Ah! Tena hevitra tsara izany ry tovolahy ary dia eh, tovolahy eh, izaho koa moa manao tovolahy fa ianao ary atao efa antitra izy tiako. Eh, ianao izany no mpitari-dalana ahy e. Tena izay mihitsy tompoko. Eh. Ka raha tsy mahadiso tompoko dia ndao tsika sao dia tsy mahatratra an'ilay fanombohan'ny lanonana e. Eh, efa vonona aho e, efa vonona aho fa Raha ny fijeriko aty tendrombohitra ity dia iny lalan-kely miakatra iny izany no alehantsika a? Tena lalin-tsaina mihitsy ianao tompoko fa iny lalan-kely somary ratsiratsy iny no izy ka. He, tsy olana io ry tovolahy fa somary atosika kely fotsiny aloha izany ity bisikileta ity a. Ka mandehana eo aloha ary ianao tompoko fa za koa mba te handinika tsara an'ity fahatsaran'ny bisikiletanao ity izany ko. Vitsy-pana ny tonony ry tovolahy ary tokony tsy ho gaga amin'izany ianao satria fantatrao moa za. Efa reko tsara ny lazanao tompoko. Manam-pahaizana manokana momba ny bisikileta izao lehilahy izao raha tianao ho fantatra. Tena hita amin'ny hatsaran'ny bisikiletanao mihitsy izany tompoko. Tsy vitan'ny hoe tsara fa tena voakoja voakojakoja Eh, fatratra somary mihitsy mba izany. maimaika aho io maraina io ka tsy vitako ara-dalàna ny fikarakarana azy fa raha nanam-potoana tsara dia tena gaga sy talanjona ianao a! Azafady a, tandremo tsara fa somary misy vatovato lehibe ireny ity lalana ity tompoko a. Etre, aza matahotra ianao fa olona manao mpanao fanatanjahantena ingahy sao dia heverinao ho kelikely aina e. Tsy mino ahy ianao fa tamin'izaho tany Parisy a, dia hazakazaka ny niakarako an'izany atao hoe Tour Eiffel izany. Tour Eiffel, hein. Aiza re tompoko? Hum, hazakazaka rangahy ity nefa dia misy firy kilometatra ny haavon'izany Tour Eiffel izany a. Hehe. Torana daholo ny vazaha nahita an'izany. Gaga sy talanjona na sinoa na afrikana na karana nahita an'izany, ianao angaha ahoana? Tena mahatalanjona marina izany. Nanakoako eran'i Parisy ny anarako tamin'izany ary efa saika nivoaka gazety mihitsy fa izany tsy netiko. Fa nahoana kosa e? Eh, beau gosse loatra aho e. Ah, tsy fombako loatra ny misehoseho fa avelao amin'izao fotsiny e. Ka efa ela angamba izany raha marina fa zao any ianao toa efa manomboka ohatran'ny tsepotra sahady ko. Ah, azafady kely a, tsy tsepotra izany aho fa mitsitsitsitsy anao aho sao dia tsy maharaka ahy ianao. Ka somary taitairo ary e. Ah, azoko atao ange ny mibata an'ity bisikileta ity dia atao dia maika izy ity raha izay no tianao. Ka batao ary e, dia lasa tsika fa aza mieritreritra intsony e. Oh, rangahy ty a! Toa ohatran'ny, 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 ohatran'ny hafahafa ange izany fomba fiteninao amiko izany e. Aza mieritreritra hoa, teny gasy mazava izany. Ah, azafady aloha fa ny fomba fiteninao amiko ohatran'ny, kay! Fa. Lefona izany raha tian'lah ho fantatra. Ary aza mieritreritra intsony hoa. Ny lalan'lah jerena tsara. Fa ay! Oh, rangahy ty a! Ah! Tsy ilaiko miteny intsony lah mazava. Vao miteny ialahy dia lefona ny mamaly an'izany. Lasa! Ary mba maila mailaka avy etsy ambony kely etsy tsika dia hazava ny raharaha an! Asio hazakazaka kely aloha fa mpanao fanatanjahantena ve dia izany ny fandeha? Zay! Alefa! Tsy mpanazatra ny ekipa nasionaly vehivavin'i Sénégal moa ialahy ty? Zany hoe ay! Ka efa hoe tsy mahazo miteny hoa! Ka ka manontany ange ay! Ny lohan'lah fotsiny mandana manaiky. Mazava? Ma ma mazava ay! Kay! Manatoka fotsiny hoa ny loha. Zany. Mahazo mandeha miadana amin'izay ialahy sao sempotra rehefa hiresaka tsika. Hiresaka tsara manko tsika anio an. Zay, moramora. Kay! Aza miteny hoa. Zay! Eo amin'io malaladalaka eo ialahy mijanona. Eo. Dia apetraho moramora ny bisikileta. Moramora an. Zay. Kay olona mba mora baikoina ihany lahy ty ka. Ary jereo tsara. Jereo tsara hoa. Ary tsy ny oroko no jerena fa jereo tsara hoa. Esoriko ity casquette ity an. Esoriko koa ty volombava ty an! Hitan'lah? Dia jereo tsara. Mazava? Fantatr'elah tsara amin'izay ngamba raha tsipahana ny mason'lah. Lazaiko an'lah dieny izao koa fa ao aorianan'lah ny vadiko ary ny zavatra eny an-tanany an, tsy kifafa iny an. Kay! Zany ange tsy miteny amin'lah hoe miere e! Ao aorianan'lah ao an ny vadiko ary tsy kifafa ny eny an-tanany fa lefona tahaka an'ity ety an-tanako ity koa. Mazava hatreo? Mazava koa angamba izao fa za ilay nitondra bisikileta namboarina tao amin'lah indray mandeha ery. Tadidy a? Ehe, zay vao hay! Ny loha fotsiny hoa! Tsy ilaina miteny lah satria efa leon'ny mihaino aho na dia ny feon'lah fotsiny aza. Leo ny sofiko. Mankaleo maharikoriko. Mampaloloy! Za le nampanamboatra bisikileta tao amin'lah ary za no rain'ilay tovolahy maty vao haingana voalazan'ny fandefasam-peo. Manomboka mihamazava ny resaka. Ary io aorianan'lah io ny reniny. Mazava hatreo? Zay. Ny loha fotsiny dia ampy. Tadidin'lah tsara fa raha nampanamboatra bisikileta aho dia hoy elah hoe ny endrikao fotsiny jereko dia fantatro ny aretin'ny bisikiletanao. Ny, ny, ay! Ny loha! Ny endrika fotsiny jereko. Ka jereo tsara ny endriko dia ho fantatr'elah ny fahoriako namoy ny zanako lahy tokana. Jereo tsara! Ay! Aza miondrikondrika eo elah fa jereo tsara. Tao anatin'ny andro vitsivitsy monja dia zao sisa noho ny fahoriana tsy zaka nahazo ahy ny vadiko. Zanaka lahy tokana iny ary vao afaka fanadinana. Takatr'elah an! Manontany an'lah ny aho e! Manomboka mazava ve hoa? Hay! Raha nitondra ny bisikileta tao amin'lah aho, lazaiko aloha ary tsy maninona raha averimberina fa fanomezanay mivady ho an'lah tokanay afaka fanadinana iny bisikileta iny. Mazava izay? Raha nitondra an'iny tao amin'lah aho dia nanana fitokisana feno ny fahaizan'lah. Fa na ny mamaky ny soratra teo am-baravarana fotsiny aho dia nieritreritra aho fa olona azo antoka ny mpanamboatra satria mirefodrefotra ny filazana hoe mpanamboatra bisikileta rehetra rehetra, tsy mifidy io na bisikileta tsotra na VTT, na fanaovana hazakazaka am-bisikileta, na bisikileta rehetra. Ny VTT aza vitany ka maika fa ny anay izay bisikileta tsotra hoza. Mazava hatreo? Nanana ny fitokisana tanteraka ny fahaiza-manaon'ilay olona ny tena, inona anefa ny zavatra nitranga? Vao miditra aloha ianao dia resaka, resaka, resa-be rano fotsiny. Sady tsy vitan'ny resa-be fa resaka fandokafa-tena fotsiny. Ka fisintonana ay! Efa mandrara an'lah hoa tsy ho fatiko ambony ihany eto elah. Anjarako izao no miteny fa momba an'lah efa haiko tsianjery, mpanamory helicoptera, licence an'itsy, licence an'roa, nanao ny adin'i Algerie, mpanazatra an'itsy, mpanazatra an'roa, nefa na ny mitati baolina aza mino aho fa tsy ho hain'lah. Lainga ray rofona misobika, lainga sy fandokafa-tena ohatran'ny amin'ny mpanao politika sy ny mpanao afera fotsiny. Mahagaga ny tsy nanaovan'lah politika fa tany angamba ny toerana mety tamin'lah, mpamita-bahoaka. Ny mpanao politika sy ny mpanao afera tahaka an'lah reny no tsara atao fongana eto amin'ity tany ity fa sady mpamita-bahoaka no mpitsetsitra ny hatsembohan'ny sasany fotsiny. Ny fahaizana tsy misy fa ny vava no amidy. Sady mpamitaka no mpangalatra, mpisoloky no mpamahan-dalitra, tsy vitan'izany fa mpanao asa kitotoa, tandrametaka, zara fa vita. Vava nefa ohatran'ny misy savony. Kay! Mifona re e! Aza miody miondrikondrika eo lah fa jereo tsara aho. Ary jereo aty amin'ny masoko aho fa. Dia inona ary ity lazain'lah? Mifona? Mifona, mifona. O ramatoa, mifona hono izy. Mifona hono letsy valary ity. Ha! Zany ifonan'lah? A? Azafady, tena tsy mahalala ahy lah. Amiko letia alohan'ny hanaovan-javatra no mieritreritra fa tsy rehefa vita ny ataon'lah vao hifona. Tsy mamela ahy. Tsy mamela ahy. Azon'lah. Tsy mamela ahy. Vonoin'lah ny rahalahin'lah dia rehefa maty vao hoe mifona ahy rahalahy? Tsy aty amiko izany. Ny ahy, maso solomaso. Raha azoko tompoko ay! Maty aho e! Kay vonjeo e! Vonjeo! Efa injato aho miteny amin'lah fa tsy mila mandre ny feo an'lah aho ah! Ary na hiantso ahy tsy eo aza elah, any amin'ny dimy kilaometatra vao misy olona manodidina eto. Azon'lah zany? Ka rehefa zany rangahy tonga dia vonoy a! Vonoy ahako rangahy. Ary toa lahy indray no mitratrevatreva e! Kay! Fa inona ny fiheveran'lah a? Mpamono olona tahaka an'lah? Azafady a! Tsy handoto ny tanako amin'ny olon-tsy vanona tahaka an'lah zao raha izaho. Tsy fomban-drazanay izany ary tsy hanao an'izany izay sao mifindra aty aminay koa ny aretin'lah mpandainga. Aleo mifanena amin'ny mpamosavy le ty toy izay mifanena amin'ny olona tahaka an'laisany izao a! Ny olona tahaka an'lah zao mbola ratsy noho ny mpamosavy. Ary na dia mitovy aza ny asanareo an! Mpamono olona. Ela rangahy zany fa tonga dia vonoy ah! Vonoy aiko rangahy! Raha lehilahy lahy tonga dia vonoy ahy faty! Hay! Marary zany! Ka iza no tian'lah? Vonoina? Efa miteny amin'lah aho fa raha tadiavin'lah zany dia ataoko na dia tsy fombanay aza an! Saingy tsy hanao ahy. Tsy hamono an'lah aho. Azon'lah? Saro-tahotra zany lah e! Kay! Zavatra tsotra no ataonay an'lah voalohany. Tapahanay ny frein-n'ny bisikiletan'lah, ny aloha sy aoriana. Faharoa, afatotra amin'ny fivoy ny tongotr'elah roa, afatotra amin'ny familiana ny tanan'lah roa, dia alefanay miverina amin'iny lalana niakarany iny lah. Mazava? Mino aho fa tsy ho sarotra amin'lah ny midina amin'iny sady efa mandeha mafy anie ny bisikiletan'lah ka tsy ho hain'lah ny mampanidina azy ohatran'ny helicoptera. Tsy lava resaka sy handany andro amin'lah zay fa dia miakara moramora eo ambony bisikileta ialahy. Alefa! Mora hoa fa sao manao fihetsika hafahafa ialahy fa tonga dia voatrobaka a! Aza matahotra elah fa efa vonona daholo ny fitaovana e! Ary iray minitra no hamatorana an'lah dia vita. Moramora hoa! Ao! Ao izay ny tongony. Tonga Ny rangahy tanany dia ataovy vonoy a! eto ny tanany e! Tonga rangahy dia vonoy a! Dia tapahana amin'izay ny frein. Tonga dia vonoy aho a! Zay. Ary lasa elah. Miala tsiny aminao aho Andriamatoa Kaomisera fa mba hametraka an'ity taratasy ity aty aminao aho. Ho fitarainana sy ho filazana aty aminareo manam-pahefana fa efa ho telo andro izao tsy nody an-trano ny vadiko, Andriamatoa Rakotondrasoa Yahya. Bisikileta. Indray miseho nosoratan'i Raminisoa Jacques Aimé. Novelomin'i Vero, Liva, Arsène ary Régis. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjara Liva no nanatontosa.